Miarahaba tompoko lahy finaritra tompoko vavy. Ankafalinina indray nanolorana anao ny mety ho toetry ny andro ho an'ny zoma, sabotsy ka hatramin'ny alahady izao. Ao anatin'izay, araka ny sary hitantsika amin'ny zanabolana dia misy an'ity rindrin-drahona ity ato atsimon'ny nosy ato raha ny tombantombana antsika izany dia hikisaka tsikelikely miana miatsinanana sady somary miakatra manaraka an'i Madagasikara izy mandra-pahatonga tonga ny rahampitso ka hatramin'ny asabotsy amin'ny alahady any ho any. Ny fisian'io izany no handrafitra ny mety ho toetry ny andro amin'ny ankapobeny ka vokatr'izay dia hisy fitonga fidinana misongadina ny maripana ambony aty amin'iny ilany andrefan'ny nosy manontolo iny indrindra moa fa aty amin'ny atitan'ny faritra atsimo andrefan'ny nosy. Ny orana araka izany dia hisy ihany koa ny oram-baratra mitsitokotoko ho an'ny faritra manerana ny nosy. Ao anatin'izay ihany koa dia misy filazana fampitandremana mahakasika ny habetsahan'ny rotsak'orana ho aty amin'iny ilany atsinanan'ny afovoantany iny, izany hoe Analamanga sy ny ila atsinanan'ny Vakinankaratra. Tafiditra ao anatin'izay ny ho an'ny rahampitso izany izay dia tafakatra hatramin'ny 40 ka hatramin'ny 80 milimetatra ny rotsak'orana ao anatin'ny iray andro. Miitatra kely izay raha ho an'ny sabotsy dia mankaty amin'ny Vatovavy aty ny tapany atsimon'ny faritra atsinanana, Alaotra Mangoro ary dia miitatra aty amin'ny ilany atsinanan'ny faritra Sofia sy Betsiboka aty. Izay mahakasika ny habetsahan'ny rotsak'orana. Toetry ny andro amin'ny ankapobeny dia rahampitso maraina misy orana aty amin'ny morontsiraka avaratra andrefan'ny nosy. Mandrahona aty amin'ny Analamanga, Bongolava, Betsiboka ary mety arahana tandrifin-drahona izany ny vao maraina. Ny aty amin'ny tapany atsimo kosa aloha dia hifandimby ny rahona sy ny masoandro fa aty amin'ny morontsiraky ny faritra atsimo andrefana aty no misy ny orana. Tolakandro kosa indray mahakasika izay toetry ny andro ampitso zoma izay dia misy oram-baratra misokotoko manerana tsy araka ny nambarantsika teo. Maimaina kosa nefa ny aty amin'ny Sava sy Ambatosoa sy aty amin'ny faritra Sava, morontsiraky ny Ambatosoa ary ny morontsiraky ny Analanjirofo aty. Ny atitany izany mahazo orana raha ho an'ny Ambatosoa sy aty amin'ny Analanjirofo manokana. Tombatombana mahakasika ny maripana kosa indray dia Manodidina ny 25 ka hatramin'ny 29 mafana indrindra aty amin'ny afovoan-tany, 31 ka hatramin'ny 33 morontsiraka atsinanana, somary tafalatsaka hatramin'ny 25 ny any amin'iny faritra atsimo andrefana iny satria dia ny tontolo andro dia ao anatin'izay mandrahona sy manorina izay amin'ny ankapobeny. Mafana indrindra kosa dia any amin'ny tendrony avaratra 37 degré celsius. Ho an'ny sabotsy dia aty amin'ny atsimo andrefana indray aloha ny maina aty amin'ny faritra Androy fa ny ankoatr'izay dia misy ny oram-baratra mitsitokotoko. Maripana ho an'ny sabotsy manodidina ny 23 ka hatramin'ny 26 mafana indrindra aty amin'ny afovoantany izay nahitana fidinana izany amin'ny ankapobeny izay afovoantany izay toraka izany ihany koa morontsiraka atsinanana 27 ka hatramin'ny 33 morontsiraka andrefana 27 ka hatramin'ny 30 degré celsius mafana aty amin'ny atitany Menabe sy any amin'ny tendrony avaratry ny nosy any. Mahakasika ny toetry ny andro ho an'ny lahady kosa indray dia somary ny tapany avaratry ny nosy amin'ny ankapobeny no misy orana tandrifin-drahona. Mety haran-kotroka maina izany faritra Menabe, Atsimo Andrefana, Androy, Anosy ary Ihorombe sy ny tapany atsimon'ny faritra Atsimo Atsinanana. Mahakasika ny maripana vao vinavina raha ho an'ny lahady dia manodidina ny 23 ka hatramin'ny 25 mafana indrindra amin'ny afovoan-tany, 26 ka hatramin'ny 29 morontsiraka atsinanana, 29 ka hatramin'ny 37 ny morontsiraka andrefan'ny nosy. Tsara manamarika fa Maevatanàna koa dia somary nilatsaka hatramin'ny 27 degré celsius. Mankasitraka anao indray naraka izay hatramin'ny farany ary dia manasa anao amin'ny manaraka indray. Veloma tompoko.